mpankany Jerosalema isan-taona ny ray aman-dreny Jesosy amin'ny fankalazana ny Paska. Noho ny feny 20 taona i Jesosy dia lasa izy telo mianaka niara-niakatra araka ny fanao amin'izany fankalazana izany. Lody Maria sy Josefa no nitapitra ny andro fankalazana, fa i Jesosy tovolahy kely dia mbola nijanona tao Jerosalema saingy tsy tsikaritra ireo ray aman-dreniny izany. Ny hevitra hoy izy roa fa tafaraka tamin'ny mpiaradia ity zanany ka efa lasa lalana indray andro, izay vao nitady azy nanontany niavana sy olompantatra, nefa tsy nahita azy. Dia niverina ilalana izy roa nitady azy tany Jerosalema. Tamin'ny andro fahatelo vao hitany tao an-kianjan'ny tempoly i Jesosy, mipetraka teo afovoan'ireo mpampianatra Jiosy ka miaina sady manontany andry zareo. Talanjona daholo ny olona nandre ity tovolahy kely fa saina matotra no nasehony isak'izay miteny izy. Gaga dia gaga ny ray aman-dreniny nahita azy ka hono reniny taminy: nahoana anaka, no nanao toy izao taminay ianao? Indre izany tebitebinay sy ny rainao nitady anao? Dia hoy Jesosy tamin'izy mivady: nahoana kosa no nitady ahy ianareo? Ay, tsy mbola fantatrareo fa tsy maintsy ato amin'ny tranony raiko aho? Tsy azon'izy roa nefa izay nolazainjanany taminy. Dia niara-nody taminy tany Nazareta Jesosy ary nanoa azy. Ny reniny kosa nitadidy izany rehetra izany tao am-pony, ary ny tompo fahendrena sy taony Jesosy sady nandroso na hateho ity tamin'Andriamanitra sy ny olona. Tamin'ny taona 50 nanjakan'ny amperora Tibery, fony Ponte Pilato no nifehany Jodea, i Herôda no nanjaka tao Galilea, i Filipo Rahalahiny no nanjaka tao Itore sy Trakonitida, i Lisani no nanjaka tao Abilena, ary Hana mba amin'ny Kaiafa no mpisorombe, dia tonga tamin'ny Johany zanaka lahyny Zakaria tany an-tany efitra ny tenin'Andriamanitra. Dia lasa i Johany nitety ny faritany manontolo amoron'nyony Jordana sady nanao antsoavy hoe hialaony toedratsy meteza tao batisa, dia avelan'Andriamanitra nyelokareo. Izany dia araka ny voalazan'ny soratra masina ao amin'ny boky mirakitra ny tenin'ny Isaia mpaminany hoe: injany misy feon'olona miantso mafy any an-tany efitra hoe: amboary ny lalan'ny tompo, ahitsio ny izorany, ny loasa rehetra ho totofana, ary ny tendrombohitra sy ny avoana rehetra ahitry, ny miolakolaka ahitsy, ary mikitontaona arenina. Dia ho hitan'ny olombelona rehetra ny famonjena avy amin'Andriamanitra. Toy izao ary ny tenin'i Johany tamin'ny vahoaka ny dododa ataon'ny batisa: ry tarana mena rano, iza no nanoro hevitra anareo mba tsy ho tratry ny fahatezeran'Andriamanitra izay efa antomotra? Asehoy amin'ny fitorantena mendrika fa nialanareo tokoa ny toetratsinareo, ary aza manao anankapo hoe manana ny Abrahama ho razambenay izahay? Satria lazaiko aminareo fa hain'Andriamanitra ny manangana zanaka ho an'ny Abrahama avy amin'nyireto vato ireto. Indro efa eo am-potikazo rahateo ny famaky: ko ny azo rehetra tsy mamovo tsara dia ho kapainy ka hatsipy any anaty afo. Ary hoy ny vahoaka nanontany an'i Johany hoe: inona ary ny tokony ataonay? Dia novaliany hoe: izay manana akanjo roa aoka hizara amin'izay tsy manana, ary izay manan-kohanina aoka hanao toy izany koa. Mba nisy koa mpamory hevitra tonga tao batisa ka niteny tamin'i Johany hoe: mpampianatra, ao inona ny tokony ataonay? Dia novaliany hoe: aza mitaky mihoatra noho izay voafetra lainareo. Nisy ihany koa miaramila nanontany azy hoe: mba inona kosa ny tokony ataonay? Dia hoy izy taminy: aza maka zavatr'olo nankeriny na ampitaka, fa aoka ianareo ho afa-po amin'ny karamanareo. Velom-panantenana koa ny vahoaka, ary samy nieritreritra tao am-pony hoe: i Johany va re sa tsy ny Mesia? Fa i Johany kosa niteny tamin'izy rehetra hoe: miahy rano no anaovako batisa anareo, indro tamin'ny kosa ilay mahery noho izao, ary tsy mendrika hamany fehikapany akory aho. Ny azy ao amin'ny fanahy masina sy afo no hanaovany batisa anareo. Eny an-tanany ny fikororoana anadiovany tanteraka ny vary eo am-pamolona, ka ny vary moa angony ny antsopotra, fa ny mololo hodorany amin'ny afo tsy mitsamy rehetra.
fananarana maro samihafa koa no nanambaran'i Joany ny vaovao mafaly tamin'ny olona. Notsininy Joany hatrany kosa Herôda mpanjaka, noho izy naka ny Herôdianta vadin-dralahiny ary noho ny ratsiafa rehetra vitan'ity mpanjaka. Kanjo vao mainka nanampieloka indray Herôda fa nanidy an'i Joany tao am-ponja. Indray andro raha mbola natao batisa ny vahoaka rehetra dia mba natao batisa koa i Jesosy. Ary nivavaka izy nandritra izany ka nisokatra ny lanitra, dia nidina teo ambony Jesosy ny fanahy masina niendri-batana toy voromailala. Sady nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe: ianao no zanako ilay malalako, ianao no sitrako. Tokony ho 30 taona Jesosy fony nanomboka ny asany, ka no heverin'ny olona fa zanak'i Josefa, zafin'i Elia, zafiafin'i Matata, zafindoaliky Levi, zafikitopilin'i Meliki, zafipaladian'i Janay ary zafindorian'i Josefa. Dia Josefa zanaka lahin'i Matatia, zafin'i Amosy, zafiafin'i Nahoma, zafindoaliky Zesili, zafikitokelin'i Nagay, zafipaladian'i Mahata ary zafindorian'i Matati. Dia i Matatia zanaka lahin'i Semii, zafin'i Joseka, zafiafin'i Joda, zafindoaliky Joanana, zafikitokelin'i Resa, zafipaladian'i Zerobabela ary zafindorian'i Sealtiela. Dia Sealtiela zanaka lahin'i Neri, zafin'i Meliki, zafiafin'i Adi, zafindoaliky Kosama, zafikitokelin'i Elmadama, zafipaladian'i Era ary zafindorian'i Josoa. Dia Josoa zanaka lahin'i Eliezera, zafin'i Jorima, zafiafin'i Matata, zafindoaliky Levi, zafikitokelin'i Simeona, zafipaladian'i Joda ary zafindorian'i Josefa. Dia Josefa zanaka lahin'i Jonama, zafin'i Eliakima, zafiafin'i Melea, zafindoaliky Mena, zafikitokelin'i Matata, zafipaladian'i Natana ary zafindorian'i Davida. Dia i Davida zanaka lahin'i Jisai, zafin'i Obeda, zafiafin'i Boazy, zafindoaliky Sala, zafikitokelin'i Nahasona, zafipaladian'i Aminadaba ary zafindorian'i Admina. Dia i Admina zanaka lahin'i Arama, zafin'i Arni, zafiafin'i Esrona, zafindoaliky Peretsa, zafikitokelin'i Joda, zafipaladian'i Jakôba ary zafindorian'i Tsehaka. Dia i Tsehaka zanaka lahin'i Abrahama, zafin'i Tera, zafiafin'i Nahora, zafindoaliky Seroka, zafikitokelin'i Rehoa, zafipaladian'i Valega ary zafindorian'i Ebera. Dia i Ebera zanaka lahin'i Sala, zafin'i Kainama, zafiafin'i Arfaksady, zafindoaliky Sema, zafikitokelin'i Noa, zafipaladian'i Lameka ary zafindorian'i Metusala. Dia i Metusala zanaka lahin'i Enoka, zafin'i Jareda, zafiafin'i Malaleela, zafindoaliky Kainama, zafikitokelin'i Enosa, zafipaladian'i Seta ary zafindorian'i Adama. Dia i Adama zanak'Andriamanitra.